Mazava ho azy tsy izy rery fa ny olona rehetra zay mitsoro amin'ny famarina mijoroana reo fa ny fitondrana fanavaozana repoblikan'ny Madagasikara dia mijoro amin'izay famarina amin'izay. Aza manaiky ho revireben reo tsy maty manota isika fa na izy dia mijoro amin'ny famarina satria mijoro amin'ny famarina izy. Reo rehetra zay hitanareo maso reo même manafany ny solotena ny gendarmerie-pirenena, même na UB ny tanànanareo eto Anfianarivy io ary natsangako manokana raha latsika idéal sao teo mijoro amin'ny fahamarinana zany. Ka raha nisy ny tolona zay natao teto amin'ny firenena dia ny fijoroana amin'ny fahamarinana. Aza manaiky rebireben'olona tsika, omena vary kely, omena vola kely, omena zavatra kely, dia iny ny atao hoe fanatonana ny fahamarinana. Alainy ny taninareo, alainy ny volanareo, alaina ny zavatra rehetra fa izahay ireo tady ity io ary jereo daholo ny tarehan'ireo olona rehetra miaraka aminay reo fa izahay androany tsy menatra reo izahay reo avoy Facebook zay, avoy gazety zay, fa izahay dia hiady ho an'ny fahamarinana ary tsy tapitra zany tolo zany fa mbola hijoro foana. Io ny be ny tanànanareo io, izahay dia matokana io ary miady ho an'io izahay satria be dia be manaratsy an'io fa zay ijoro satria reny mijoro amin'ny fahamarinana reo. Reo tare rehetra zay hitanareo arinako reo miady ho an'ny fahamarinana. Bandoro zany nasanina maky batsirana ny tsy mety teto amin'ny firenena. Misy matahotra gagazo fa reo tsy natahotra reo frérot, reo Christian Taber zay tsy matahotra an'izany satria hiady ho an'ny fahamarinana no atongavana eto. Ka aoko tsika tsy ho voafitaka ny Facebook, aoko tsika tsy ho voafitaka an'ireo orange zay mbola mielonelona eto Madagasikara. Ary androany dia ambarana fomba ofisialy andray fepetra zay ny makasika an'ireo compte fake, andray fepetra zay ny makasika an'ireo solom-bavamboaka izay mbola miray tendro amin'ny orange sy ny vorongony, andray fepetra izahay makasika an'ireo rehetra izay nalohan'ny vahoaka eto Madagasikara. Any foana ilay adihevitra hoe tsy misy fahamelana raha tsy misy fitsarana sy ny hoe ndariny mivoaka ka zay lay manahirana amin'ity dia zavatra ity hoe hodintsita ve reo habibina maro lafy samy hafa izay hoe nataon'ny mpitondra teo aloha fa ankehitriny zany tena mandeha ny endrika sy tetika fanozongozonana ny ara-politika dia tena hoe misoko miadana ny anatin'ny zavatra mitrangy ny tambazotra tserasera eny ihany koa tena hoe fa nytotoana tsoroa matany ary betsaka ny nareo hoe ny ara-desy nanohana ny tolona ary misy miozongozona ny fomba fijeriny sy ny fieviny hoe tena zavatra mitombona zavatra marina satria misy zany ohatra ho malina nomboka miparitaka indray ny karazana serasera zay nambara hoe nisy fionana nataon'Andriamatoa filoham-panjakana tamin'ny andro Rajoelina tany a Dubai dia tsy malaza saina ihany hoe tena azo atao hoe mamorona tsy miaro be fatantsika fa misy tena hoe zavatra inena etona hoe manaratsy sy manasoketa dia mibetsaka moa ny maneho ihany hoe namboarina tamin'ny intelligence artificielle sy ny sisa fa nisany farazavana ofisialy mikasika an'ireny hoe ditany a Dubai ireny fa magaga fotsiny zany raha mijeritsika sy mampatsiahany tantara hoe ty koloniely zay mitantana amin'ny fireneny ity dia efa tany amin'ny taona 2024 no isan'ny hoe jeriny fomba sy ny hevitra hoe ahoana aiza ny lalana dia nosamborina niadarery koa nosamborina izy raha koloniely anankiroa izay nampidirina ponja dia tany amin'ny fiandohan'ny zany hoe raha izay nasazavan'izay dia efa fanandrify tao anatin'ilay hoe hetsy-bahoaka sy tolona ny rahan'ireo collectif de candidats amin'izany fotoana dia isany hoe nisamborina izy mirahalahy tonga ny janoary 2024 dia navoaka fa noeloina heritaona sazy miantona rehefa nolazaina fa hoe manohitohina ny filaminana anatin'ny firenena mitarika miaramila ikomya nambara fa nanao nikasanao fanonganam-panjakana ka lojika ve ny atioarina hoe lay mpitondra teo aloha nanagada izay hoe efa ny toloma amin'ny vahoaka dia lasa mifandinika an-databatra boribory ka zay inisany hoe endrika anankiray koa tiany avy aty amin'reto volomboasary reto avohitra hoe mizaka manozongozona amin'ny fijery sy ny hoe fijoroana ara-politika asehon'ny olom-pirenena izy dia tena hoe dia nefa dia namana ihany reo mpiaradia amina ihany reo mahatonga an'ilay hoe fankahalana
tonga sany amin'ilay resaka tena hoe fanaratsiana avolentana diabolisation ho an'ny fitondram-panjakana ka zay misy foto-kevitra zany tena ozongozonina lalatsaina tsy tena hotohizana fa hoe lotona amina zavatra tahakan'izany ka zay ny olo-pirenena mila mailo eo anatrehan'ireny hoe endrika fanozongozonana maro lafy samy hafa ireny de trano eny zany maramarika sy hoe iza misongadana am'izao fotoana zao zay tsy azo diny tsy hita marina hoe misy ny lesika ao anatin'ny fitondram-panjakana ary tsy miaro bevatany tsika efa miteny ihany koa reo zavatra tsy mety a reo zavatra hoe mila intsy a de zany nisan'ny zavatra mitranga anankiray de raha ny zavatra hoe tena tongavana zany tia hanozongozana ny fomba fijerin'ny olona hoe mivoana mitolona tsika zao fa tsy ao anatin'ilay zavatra noeritreretana de zay ny rehetrarehetra moa mirarena hoe tsy andray anjambany a tsy hanovana bevatany araka ilay fifanorona sy fifanolora-kevitra fa tanatin'ny antso omaly hoe misy ny zavatra tsy mety de resahana misy ny mety de mila hoe ampiana sy atosika fa tsy tokony andairan'le ny fandemia-tsaina sy fitondrana any anatin'ny hoe kolotsaina sy toe-tsaina mirefarefa reny za toko raha falamanana rehefa mahita nyreto le teo amin'ny fitondrana taloha reto de ohatry mahatsiaro an'le fiteny taloha iny mihitsy any hoe raha voateniteny raha voateny ny lesoka de misafiny azy ny petakorona zany hoe raha voatoraka ny raha voatoraka tsy hoe izy fa oabola raha hoe voatoraka ozy izy ny mamba de mahana zany ny lambo ohatr'zay izy hoe tena eo izy miteny zay tsy manaiky eo ndray izy miteny zay hiditra ao anatin'le izy somary araka le tenenao teo hoe mahita zavatra teknika foana miala aminay de miditra am'roa miala anakatso de ambodepina fa de aloha hoe raha mahita ary io nge mahafanaritra ihany ko manana mpanolotsaina ihany ko ny filoham-panjakany tokony hijery an'izy io satria tsy fantatra tsony ny namana sy le hoe ambodisy ino moa le filazany tolo azy iny hoe tsy fantatra fa iny anjarany mijery an'iny fa zao kosa aloha maso mahita ny ditsoka raha hitanao fa tena efa hoe tsy ety le olona sisika hiditra de efa mba hainao ndray mandreny fanapaha-kevitra fa ny tsy mety efa hita fa tsy mety a de ajanona fa mafy be le izy a hoe alo ndray ikena ndray ny azy izy mijery an'io gazety io mantsy tamin'ny maraina namaky an'io de ohatran'ny tonga saina ihany amin'ny maha-olo-pirenena zany fa tjerajerajeratra ihany iny fa de tena marina le lazainao teo a raha mikasika an'izay resaka hoe filoham-panjakana zay efa miatra ny mafy zay zany izy a zao izy zany miverinao anatin'izay any ko de tsy fiarovana bevatany le izy fa mba arak'izay hoe nitolona ny raha nananao zay manoe anazy tsika lay fomba fijery zany na karazana hoe fehikevitra navoaka ny ACC mikasika ny hoe fananganana vondrona parlementaire maro anisa sy lay hoe fialana tao anatin'ny vondrona parlementaire teo aloha nakany amin'ny maro anisa de tsy de tena manan-kevitra kanefa tsy tokony ampivoana ny hoe lalatsaina sy ny na iza zany lay atoky sy ny fomba fijeriny fa raha ny sarimitranga zany aloha tena tsy mba zaza de reny raha nanahita reny hoe ny 20 isan-jato tao anatin'ny ohatra mifaloy amin'ny teo ihany io a tao anatin'ilay vovonana parlementaire Irmara dia nivadika anakanan'ilay hoe majorité présidentielle de ohatran'ny hafahafa ihany ao anatin'le sakaiza mimpandresy sy sanatria hoe tsy ohatrany hoe teo hafa-maina sy tsy teo tompona ndraikitra tamin'ny zavatra nitranga teo aloha de io moa iaraha mahita de zany hoe ny ACC koa tsy de tena tsy te hiditra lalina tsy tena hoe te handray fanapaha-kevitra mikasika an'ireny a de ohatrany hoe metimety eny foana zay zavatra atao sary efa nitranga tetikoa hatramin'le hoe fanonganana filohan'androm-panjakana ary moa vitavita ho azy teto hoe satria nilazan'ny zavatra marina tsy mifanaraka amin'ny eritreritro mpitondra ny filohan'ny sena teo aloha Andriamatoa Hermanana de reny ny raha nahita reny ny zavatra nitranga hoe olona voafidy dia nongotana manta arak'izay napetipety azy teo a de reny zavatra nitranga tahaka an'izany ihany koa ny filohan'ny anteny miaram-pirenena teo aloha Ramatoa Christine Razanamahasoa zay hoe lanym-bahoaka lany zato izy zato te anevon'ny anteny miaram-pirenena hitondra n'ilay androm-panjakana de reny tena hoe nongotana manta tsisy hatramin'ny zon'ny vahoaka zany hoe nahalany azy a tsy nondrarahina de zany lay zavatra mitranga eto zany de tena ohatrany hoe mijery an'ilay rafitra zay tsara ny fifidianana moa sy mitsara ny hoe manaraka ny lalam-panorenana sa tsy
ny zavatra anankiray a de reny ny raha nanahity reny ka zay le hoe tsy de mahagaga loatra raha lay sary mitranga ara-politika fa indraindray sanatriny vava so de lasa manomevahana lasa jurisprudence na hoe fakadaga any amina tsy fandikan-dalàna lay sary mitranga tsisasa tsy aritra moa iny va zay nisan'ny hoe sary politika omaly de somary mifandraiky kely amin'ny politika ihany fa mifandrohy amina hoe sosialy ihany koa de lay tranga perquisition fopla moa zany natao somary tena mahitsihitsy na hoe fisavana tsy nanara-dalàna dia tranga tery amboba teroka tery moa zany io zavatra io tsy haiko tapabolana lasa izy iny na mihoatra an'izay a tamina tranona be ny tanàna anankiray de mivoaka zany didy am'izao fotoana zao mikasika an'le hoe misy miaramila anankiroa de polisy anankiroa polisy roa polisy telo de misy civile midoboka ponja tamin'ny raharaha io araka ny fampahafantarana ofisialy a nataondry zareo eo an'io ministeran'ny fitsarana zany hoe endrika anankiray zany olo nanehoana hoe na asa mety mbola isazy ara-miaramila koatrany hoe sazy ara-pitsarana zay nivoaka fa de heritaona sazy miatra aloha zany no didany latsaka koatran'ireo onitra maro samihafa sy lamandy a zay alohan'ireo olona voaroroy tao anatin'izay ka zay endrika anankiray zay maneho sy manamafy hoe nizaniza manao ny tsy mety a dia hiaran'ny lalàna satria misy ihany koa ny aya maro samihafa miparitaka hoe misy fizavana tsy araka ny tokony izy lasa mivadika mety endrika fandropana sy ny sisa de ndrehetra zany tokony anaitra ihany koa raha misy zavatra mampiaya hoe tena iraky ny fitondram-panjakana tokoa hoe reto andihan'olona reto ohatra raha toka mandeha misava etserosa sanatreny vava misantoka sy androba tokantran'olona ka zay lesona anankiray zany ty ho an'le hoe manapatra fahefana sy mieritreritra fa afaka manao zay tany kibony eto amin'ity fireneny ity manararoatra ny zava-misy a dia mamorona an'ireny zavatra mamofady reny io hoe tsisy mamy mihoatra ny zanaka ozy izy ny tenin'ireo ray aman-drenitsika vahiny fa rehefa manaiky-nono aifika ka mahafinaritra be any aloha fahitana an'izany hoe fandraisana andraikitry ny fanjakany zany eo anivon'izany resaka zany satria sady nandoontra ihany ko anatin'izay tadio fa nisy ontra ihany ko anatin'le izy a anatin'izay de aleo anara-dalàna ary iverina ao anatin'le hoe rafitra tena isika iny moa ny efa ivetratratraina hatramin'izay nge mihitra kely amin'ny toekarena sy ny hoe sosialitsika satria nisan'lay tatitra zany ofisialy omaly mikasika ny hoe RNDS na ny tondro mikasika ny fivoaran'ny maolona andrefesana an'ilay hoe IDS zany dia ho an'i Madagasikara tena hoe mbola mila ezaka betsaka satria ny faritra Analamanga ihany zany manerana ny nosy a no hoe mba amin'ny atonina izay fivoaran'ny maolona zay de misy noto moa izy io ohatra faingo 720 sy 500 ny teto Analamanga raha hoe ao anatin'ny fetra tokony tratrarina ohatra faingo 500 sy 500 zany hoe niotra kely a Analamanga ihany eto Madagasikara no hoe natratra an'izay a androiny isan'ny hoe faritra tara indrindra de anton'izay zany hoe ny Analamanga no misy andreo orinasa maro samihafa mivangongongo eto amin'ny akapobeany a ny resaka indostria ny lafi ny ara-toekarena fa raha Madagasikara zany raha ny firesaka ohatra nataon'ny ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola de hoe tsy ampy ahafahantsika mivoatra ny hoe fiakaran'ny akarena faobe isa-taona 2.9 isan-jato eo nanomboka ny 7 sy 2 arivo hatramin'ny 3 amby 20 sy 2 arivo